Sendra ny loza Toamasina, za manokana dia tena voadona tao anatin'ilay izy satria azo sokajiana anatin'ny tena hoe accident izany zavatra izany, tsy anananao fifehezana fa dia tena tonga ilay izy ao anatin'ny tena ny iray alina monja ry zareo no nahazo an'ilay izy fa ny fialana amin'ilay izy ny takaitra sy ny zavatra retraretra simba sy mila harenina ao anatin'izany dia tena tsy vita vetivety. Dia amin'ny fotoana ohatr'izao mihitsy no tena ilaina antsika kristianina mijoro na ny vavaka ataontsika na ny teny fampaherezana ataontsika fa indrindra indrindra ihany koa ny fanampiana izay ataontsika, ny tolo-tanana izay ataontsika, ireny dia tena endrika ireny hoe ao anatintsika Jesosy. Tsy vitan'ny hoe mahereza fotsiny nareo dia courage nareo dia izay. Misy an'ilay cagnotte io afaka andraisantsika anjara. Mino hoe samy mahay manao paiement en ligne daholo ho antsika manao jeux, mividividy zavatra ohatr'izany. Afaka manao paiement en ligne tsika amin'ilay izy, mampiditra ny numéro carte anao ianao, vola tianao alefa dia alefaso ilay volanao. Tena zava-dehibe dia ny fandraisanao anjara, ny fanampianao anareo Malagasy mitovy aminao ireo ihany, fiangonana ohatr'itsika kristiana samy kristiana, misy rahalahy sy anabavy ao amin'ny Tompo. Tsika kristiana tena nantsoina mihitsy, ianareo ozy izy ny fanahy sy ny tany ozy izy ny tenin'ny soratra masina, hanompo ny manodidina antsika tsika, hamafy fitiavana tsika, hanao tolo-tanana tsika. Za manokana aloha dia tena resy lahatra ny amin'izay mifanompo izay satria tsy hitako mihitsy ny inona ny ataoko eto ambonin'ny tany raha tsy mi-impacter ny manodidina anazy aho. Ohatran'ny ahoana ny fijerin'i Jesosy anay rehefa miverina izy? Tsy nanao an'ilay asa izay nampanaoviko anao. Tsy nankatò akoriny ianao. Nasaiko niteny ianao dia tsy niteny. Nasaiko nanolotra ianao dia tsy nanolotra. Raha ohatra ianao ka mpidera dia tsy ny tenanao no asandratrao fa Andriamanitra no asandratrao dia ny rahalahy sy anabavinao no ampaherezinao anatin'ilay fiderana sy fiankofana ataonao. Samia tahin'ny Tompo daholo tsika dia mirary soa dia mbola mamerina manonona ny fiadanana ho an'i Toamasina sy ireo izay voa sy ireo izay tratra. Peace.